À Part eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao izao. Lakolosy farany. Nosoratan'i Mamy Soa. Ireo hanome aina ny tantara, Nirina. Ary mampionona. Herilanto. Mponina. Mandray feo sy manatontosa, Dezy. Lakolosy farany. Andriamanitro, inona loatra ny fahotana lehibe vitako amin'izao mba anjarako? Eo karaka Eto hanaraka anao re aho Neny a. Fa mba niezaka nankatò ny didinao anefa dia izao tsy nitaiko. Tena tsy rariny ka. Mitsangàna re ry Hasina. Mitsangàna dia miomàna fa efa ho fonosina ange ry ianao e. Aza manao toy izao ry ianao anako. Izao ny lahatra efa voasoratra. Bebe a! Tsia! Oka ho ahy izay e. Alefa izany Neny o! Dia tsy hitanao intsony aho ve Neny malala? Oka re izay sombiniako ô! Ao soloy ny akanjonao dia etsy ho bangoiko ny volo fa mahamenatr'olona e! Androany ianao. Hitanao? Mafy izany mamono olo-malala izany. Nefa jereo ange ny mahazo ahy e! Zanaka enina be izao, tapitra nesorina tamiko daholo. Saingy mbola tsy nitanondrika hatramin'izao satria vao mainka sarobidy amiko ny fananana anao sombinaiko ka. Aza mitanondrika rehefa izaho jerena e. Aok'izay hoa. Anahoana loatra e. Tsy zakako bebe a. Eh, tsisy an'izany fa mangina re anako. Avelanao rery aho Neny a. Nahoana raha mba nentinao ahy e. Neny a. I Hasina, i Hasina, mino an'Andriamanitra moa ianao ô? Vao tsy ampy iray volana ange izay no nandraisana anao e! Atandrao ny saina anaka fa matoa izao no misy dia fantatr'Andriamanitra fa izao no mahasoa antsika. E, aok'izay. Dia ny fanesorana an'i Neny tsy eto anilako ve no tsara sy mety mahasoa antsika? Ry Hasina, aza ilaozanao manome tsiny an'Andriamanitra eo fa andao hidina amin'izay e! Efa miandry antsika ao amin'ny fokonolona hanao veloma farany an'i Memy. Andao. Andao bebe a! Inona koa moa no azo atao e? Tsy maintsy manaiky aho. Andray ry Mino. Te handao anay mandrakizay tokoa ianao izany e? Mandria am-piadanana sombinaiko fa mbola eto mama hikolokolo ny sombinainao e. Neny a! Tsy ho hitako intsony ianao. Tsy handre feo anao intsony aho. Aoka re izay ry Hasina. Andeha hianatra aho. Ho levona miaraka aminao ny sangisangintsika mianaka Neny a! Mangina hoa i Hasina a! Harary eo koa nge ianao e! Aiza indray ny tany alehako raha maninomaninona eo ianao? Mahereza re ry Hasina ô! Hitraka ry Neny malala. Tsy nisy ataoko raraka tany hianatra aho. Hanaja an'i Bebe aho satria izy ny solonao. Mandria am-piadahana ry Neny malala. Tsy te hahita anao voadorana Neny a! Azonareo fonosina amin'izay izy e! Ndao. Ndao hivoaka atsy an'efitra atsika mianaka. Ary mangina sombinaiko fa anjarantsika izao e. Aiza re ianao ry Dada ô? Raha mba teo anilanay sy Neny mantsy ianao dia tsy hijaly irery ohatr'izao aho. Fa nahoana an'izany kamboty e? Mba olona inona loatra koa izany raiko izany e? Na dia eto anilako azy bebe dia tsapako fa banga ny toeran'i Neny. Fa ianao kosa ry Dada, tsy fantatro izay hiseho rahatrizay ho tafahoantsika. Mafy loatra, mangidy noho ny tangena izao ora farany anatrehako ny nofo mangatsiaka anao izao sombinaiko. Tsy maintsy mitraka anefa any Miasina ny solonao. Aza manahy ianao fa zanako i Hasina satria zanakao. Raha mbola velona koa aho dia hianatra izy ary tsy hamelako raha tsy tonga amin'ny tanjona nirinao ho azony. Hay vita ny vavaka farany e! Eh! Variana loatra koa izany ry bebe ka. Mahereza re sombinaiko. Mbola eto aho na dia tsy hahasolo ny toeran-dreninao aza e! Misaotra bebe a! Aza matahotra ianao fa tsy hanao izay hampalahelo anao aho. Misaotra anaka. Hiezaka mba hajakan'ny fiadanana ny andro sisa iainantsika mianaka. Indrisy ry fiainana. Mba aiza re no ahitako anareo mianaka ry Mino e? Dia mbola velona any ve ny zanako sa sanatria hoe noesorin'i Mino? Fa inona koa ity mahalasa saina an'itony e? Efa ho 30 minitra nijoroako teto mbola tsy hitany ihany. Fa marary saina ve e? Inona koa ny anao e? Sh! Tsy efa ampy anao ve ny vola be nomeko anao no mbola mila vanona eo ihany? Ka tsy hitaky vola ange za e! Hitarika anao haka rivotra any ivelany any fotsiny aho. Aha! Reraka be ary ry va a! Aleo amin'ny manaraka izany e! Izay ilay tsy ifanarahana izay a! Samy reraka ange tsika roa e! Izany no ivoahana kely mba haka rivotra. Andao indray ary raha izay no tianao e! Tsy mba izay moa no lazaina fa sh. Ary andao fa hariva ny andro. Sh. Davy a! Maninona moa raha manangan-jaza tsika e? Mba te hitaiza ange aho e! Rehefa mahatsiaro tena ho adala dia mitenena fa aza mirediredy eo ry Riva a! Kilalao angaha no fiheveranao an'izany an? Ka tsapako ho banga be ange ny tranontsika tsy mba misy zazakely ry Davy e! Ka tsy efa niala nenina ve tsika fa ianao mihitsy no tsy miteraka e? Izany ange no itenenako anao hoe andao hanangana e! Raha mba nisaina kely akory ianao ry Riva a! Dia tsy hangina ny tokantranontsika. Ka iza moa no nanam-po hoe zaza iray ihany no azoko nateraka e? Sady aza mifandatsa rangaha fa zavatra efa lasa ange izany e! Lasa fa tsy voakosoka ato am-poko mandrakizay a! Mihevitra moa ianao fa ho faly aminao aho? An? Sa anao no namono ny zanako? Sa kosa zanak'olona hafa fa natao hitazomana ahy fotsiny? Hum! Aza miteniteny foana ry Davy a! Ianao angambany efa manan-janaka any ivelany any ka izany no tsy maharototra anao ohatran'io. Avelao any izany e! Ny rivotra fohana tsara dia mody avy eo. Efa azoko sary an-tsaina ange fa tsy hanaiky ny hanangana zanak'olona izany ianao e! Mody notsapaiko fotsiny. Ary aza mifampitsapa sao hanenenana a! Raha hendry ianao izao a, dia ampianao aho hitady an-janako. Inona tsara? Fa adala ve le rangahy ty e? Ze filazanao azy tsy maninona e! Tena ohatran'ny manao tsinontsinona ahy mihitsy ange ianao izany e! Dia tsy misy dikany aminao mihitsy izany ah! An? Tia tena ianao! Ataovy izay ataonao fa tsy ry vavy velively no hikaroka zana-baratra izany e! Na zana-baratra na zana-kotroka dia izany no izy e! Hitady ny zanako aho, tsy maintsy hitako izy! Rehefa tsy mazaka ianao, mahazo misitaka. Manonofy atoandro mihitsy ity. Eo koa ianao fa mahatsiravina ahy na mijery anao ary e. Naninona no nanaraka taty sy nanambady ahy fa tsy nijanona tany? Tsy mianatra angaha ianao io ry Hasina no mbola tsy mifoha ihany a! Efa ny fito ange zaho e! Hay tokoa moa tsy nolazaiko anao. Tsia, inona anaka? Tsy mianatra izay androany ry bebe a! Lasa nandevina ny reniny ny talehanay. Hay va re! Lalina indray izany anaka. Fa hono hoa ry bebe? Hum, hoe ahoana? Avelanao ve aho raha mba manao vacances kely any Mananjary any? Tsia, nahoana moa no tsy ho avelako e? Mba lazao ary ry Nenifara fa ho any aho ny vadiny e! Tena mety aminao mihitsy izany ka! Sady mba afaka midina eny ambanivohitra koa amin'izay mikarakara ny fambolentsika. Sa tsy mahatokana ny zanako? Bebe koa, efa lehibe nge aho e! Eny hoa, zao ary e! Hiantso ny nenifaranao aho an, dia tsenainy ianao rehefa handeha. Misaotra ry bebe a! Izay ange no tena tsy hahafoizako anao e! Raha teo anie izao dia tsy navelany aho. Dry, fitiavana enao no anakanany anao re ry Hasina a! Dia tsy tia ahy izany bebe matoa mandefa anà a! Aa, tsy izany! Samy hafa ny fomba fanehoana fitiavan-janaka ry Hasina a! Ny ahy zao an! Fantatro tsara fa zanaka hendry ianao, azo itokisana, mankatò ahy, noho izany e, tsy misy mampanahy mihitsy ny handefanao irery e! Misaotra bebe a! Aza matahotra ianao fa hankatò ny anatrao mandrakizay aho satria fantatro fa tena tia ahy ianao. E, fa izao e! Ho any an-tsena raha misy zavatra hafaranao. Mba tondray hanin-kotrana kely any ary bebe handaniana ny andro a! Eny re, izay fa lasa aloha. Mananjary, tany nalatsahan'ny tavoniko. Tsy maintsy mahita mangirana momba an'izay dadako izay aho. Eny fa na dia ny fasana nolevenany koa aza sisa tazako dia ho afa-po aho. Tsy maintsy mitady hevitra ndry ry vafa mitady hivadika ity tafo ity a! Ela be izay tsy nisy hoe inona ka zao vao hoe hitady ny zanako. Mailo ndry fa tsy fantatra ze koboniny ho any ivelany any. Za ndray aloha tsy hiala maina izany e! Ny zanako aza nalako zanako ah zanako. Ny harenanao ry Davo no ilako anao ah. Riva a! Riva a! Avia vetivety ange ianao e! Fa misy inona e? Sao mbola resaka zanaka indray ka akombony dieny izao ny vavanao a! Ianao koa izany. Zavatra hafa mihitsy re no itsokanao a! Hay ve e! Mbola manamboatra ny fangaron-toakantsika vetivety aho e! Ary aleo aloha tsy hanova fihetsika sao tratra eto ny tetika ka tsy hahita ny zanako mandrakizay eo aho ka. Inona amin'izay ary ilay izy e? Ka zao e! Hanao mission any Diego aho ka ahoana? Hanaraka ahy ianao sa kamo? Ha! Misy ohatr'izany indray ve ry Davy a? Handeha mihitsy aho ko! Dia rahoviana? Rahampitso maraina ihany tsika dia lasa e! Dia amboary dieny izao izany ny entanaoko. Misaotra akia. Aza matahotra fa tsy hanelingelina anao any am-piasana anao mihitsy aho. Sady mety tsy hihaona koa ny antsika fa somary ambanivohitra ihany mantsy no tsidihanay ko. Izany an? Tsy olana izany e. Rehefa tonga any Diego aho dia efa mety amiko izany. Manararaotra mijery tanàna aho rehefa miasa ianao. Vita aloha ny amin'iny. Any indray no mitady tetika hodiana aty Mananjary. Mody atao hoe tsy misy raison ny tany aleha. Ary variana be nge ny malalako izany e! Ah! Mandinika an'ilay zavatra ho entiko any aho ka. Za nge ny sefo e! Hay tokoa moa! Ary ndeha karakarao izay masaka ao fa noana aho izany e! Mazahoa toerana ary ianao e! Efa vonona ange fa miandry anao fotsiny sisa e! Karosery akia! Mbola be koa no karakarainako. Ao ary e! Ataovy ary. Dia mazotoa an! Fa nararaotana tsy misy ohatran'izao. Zara raha tsy nanao tokoa ilay dafy nitondra ahy any. Hasina, ary ho aiza moa ianao io e? Hividy izay zavatra tokony ilaiko any am-panaovana vacances any aho ka. Dry, k'efa novidiako ao daholo ange izay ilainao anako ô. Nefa jereo aloha sao misy adinoko ka. Tsia, rehefa ao dia ao e. Asako. Bebe nge no nanamboatra ny entako ka nahoana nisy adinoko e? Dia mba tandremo tsara ary rehefa any an-tranon'olona any e. Tsy tery lalana ange ny ratsy anako. Aza matahotra Bebe e! Mitandrina tokoa aho. Izay mihitsy. Tsika sy Bebe nge sisa no mpianakavy eto an-tany eto e! Nahoana no tsy hitandrina ny tenako? Izay indrindra mantsy anaka. Tsy manana n'iza n'iza ary Hasina. Izany no antony ananarako anao hatrany hatrany ohatr'izao. Bebe a! Aza manganohano fa hivavaka ho anao foana aho. Sady tsy haharitra ela any ange aho e! Eny hoa e! Efa vonona ve aloha ianao e? Andao amin'izay sao tara fiara eto ianao ka! Ndao ary e! Ty mba entinao aloha ny poketrako e! Hay, to ty ary e! Dia manakana taxi fa ela be raha andeha taxi be tsika a! Tonga ihany alah. Tena efa leon-dalana mihitsy aho marina. Aleo hiantso posy aloha fa tena mavesatra izany entako izany ka. Posy! Mba atero kely amin'ity adiresy ity anie aho azafady e! Humm, ary misy tovovavy vaovao anie eto amin'ny tanàna izany e! Sa mpanao vacances kosa? Aleo aloha atonoko fa tahaka ny irery izy izany ka! Izaho koa mantsy toa mba irery toa azy. Afaka mipetrapetraka eto akaikinao eto ve ramatoa kely? Nahoana moa? Any rehetra ange itony seza itony fa tsy haharery e! Misaotra anao ary e! Iza koa ary itony olona tsy mahalala fomba itony? Seza be dia be ireo. Toa lasa saina be anie ianao izany e! Davy aloha ny anarako e! Faly mahafantatra anao aho tompoko. Ary ny anao mba iza raha tsy mahadiso? Reraka izany raolona a! Heverin'ity fa ireny mpivaro-tena ireny angamba aho ka! Toa variana be anie ianao izany e! Tsy valianao akory ny fanontaniako. Hay moa! Ny Hasina ny anarako. Mpanao vacances fotsiny aho fa tsy honina aty akory ka! Faly mahalala anao koa aho ry Hasina a! Mpanao vacances marina ianao fa tsy mba hitako matetika mantsy ko! Eny tompoko. Fa ahoana ny ahalalanao an'izany? Kely ange ity tanàna ity e! Fantatra foana raha vao misy vahiny tonga. Hay ve e! Tena tsy azo anaovan-dratsy eto izany an! Hum! Ahoana koa izany? Fa tonga dia hita raha vao mihetsika aho ko. Marina izany e! Tsy misy zava-miafina eto ry Hasina a! Na tsika miresaka izao aza tsy misy folo minitra akory dia efa tapitra malala daholo ny olona rehetra. Ary misy mahita izany tsika raha azoko tsara? Aiza kosa e! Iza ohatra? Sa ny. Ny vadinao ohatra ka! Ny zanakao, ny havanareo sy ny sisa e! Voalohany aloha dia tsy eto an-toerana ny vadiko fa any amin'ny faritany. Faharoa, niangaran'ny vintana izay mivady fa tsy mba nanan-janaka. Ny havana indray any Antananarivo any daholo ny sisa velona e! Azafady ary e! Za indray tena nandeha irery ka! Tena vavy tokana aho, dia vacances ny alehako aty. Ka ahoana? Efa nitety tanàna izany sa? Efa hitako daholo aloha izay akaikikaiky e! Tena mahatamana tokoa an! Na izany rivotra mangatsiatsiaka entin'ny ranomasina izany ihany aza dia efa mahatamana be. Ho anareo vahiny izany fa raha ho anay kosa humm efa mankaleo. Azafady aloha raha tsy sikotsikotra an! Inona no tianao ho fantatra ary e? Any amin'ny faritany aiza moa vadinao? Hay ve e! Any Diego izy manao vacances tahaka anao izao e! Mba miova rivotra koa e! Leon'ny rindrina efatra efa hainy tsianjery eto an-tanàna izy ko! Dia ahoana kosa izany? Ny iray aty dia ny iray any? Ka samy manana ny tiany e! Sady mampalahelo koa nge izy e! Za azo karakaraina, tsy misy inona ataony eto. Mahagaga koa izany ka! Inona izao no mahagaga anao amin'izany ka? Ny olona aza zara misy fotoana ahafahana miara-manao vacances ko! Ny olona izany ry Hasina a! Rehefa tsy misy zanaka manafana ny tokantrano ange dia tsy misy mamy ny fiainam-pivady e! Fifangorahana sisa. Mangoraka loatra ny vadiko aho ka mba tsy hisian'ny disadisa dia aleoko mamela azy hanao izay tiany e! Nefa dia misy ray na reny mandositra adidy, mamela ny zanany kamboty velon-dray aman-dreny fotsiny izao. Fa zary latsa-nenina izy ireny rehefa antitra, saingy efa tara. Saingy tara loatra tokoa satria nenina hono tsy eo aloha fa ao aoriana. Aha, avelao any izany ry Hasina ka. Mety ve raha mba asaiko hiaraka hihinana mosakika ery ambany ery ianao? Tsy maninona raha tsy manahirana anao ka. Zarako aza mba misy namana miara-manala ny takariva toy izao ko. Tsy mody alina be nefa an. Tsy mahazo mandeha hariva loatra aho mantsy. Eny e! Ray aman-drenin'iza koa moa no tia an'izany? Ndao ary e, ndao. Ka nanahoana ny vacances tany anaka? Nahafinaritra ve? Tena nahafinaritra bebe a! Izany an! Nahatsiaro anao mihitsy aho rehefa hody iny ny masoandro. Hitako ny nahazo aina ery ianao anaka. Sady nahazo namana tsara fanahy an! Namana ahoana retsy? Lasa vavy? Humm ramose izay. Hum. Sady tsy niteraka izy dia napetainy be mihitsy aho. O retsy e! Sao dia mba olon-dratsy izany? Bebe kosa e! Sady mivavaka izany no tia sy mangorak'olona. Mafy ange hono izany tsy miteraka e! Eh eh! Ka tsy hita misoritra eny amin'ny andrina ange ny haratsiam-panahy anaka ô! Ireny indrindra aza no mahay manafin-toetra fatratra mihitsy. Bebe koa ve dia tsy matoky an'izay e! Hita amin'ny fihetsiny ry Bebe na hanafina manahoana aza izy a! Eh eh! Matoky anao aho ka! Saingy ny hendry ihany ange hono anaka no anarina e! Eh! Ary ny vadin'izany olona izany? Humm! Tsy fantatro fa tsy tao izy ka! Tsy tao ahoana e? Lasa naka rivotra any Diego hono fa leon'ny tsy manan-janaka e! Humm! Mitandrema ihany ry Hasina a! Mitandrema sao hanimba tokantranon'olona! Fa za nga nankany aminy e! Fa ahoana e? Mifankahita fotsiny rehefa mankeny amoron-dranomasina dia zay. Hay ve e! Izy aza tsy nanatitra any an-trano akory fa samy lasa rehefa avy ninamosa kiky. Ny olona mantsy anaka rehefa leo ny ao aminy dia mitady ny any ivelany indray, indrindra ny lehilahy e! Sanatria ohatr'ireny vovohozona ireny mihitsy. Siansa manahy bebe fa tsy karazan'ireny jilamboto ireny ramose e! Eny ary e! Fa avelako eo aloha ianao ka andeha hividy ny laokantsika hariva aho. Misy zavatra mahavariana an'i Davo mihitsy ka. Isan'andro dia miantso foana. Manomboka mampiahiahy any izy iny. Mailo ndry ry Riva a! Mandady ny trambo. Riva a! Inona indray izao no mahalasa saina anao io? Aa, tsy misy n'inon'inona ka. Mieritreritra fotsiny aho hoe rahoviana indray vao hisy vacances lava be ohatran'iny tany Diego iny. Ha, Sakiko. Mbola ho any Antananarivo aho rahampitso aloha dia avy any indray mahita ny tohiny. Hay misy ao ianao? Ohatra e! Fa inona indray? Asa ange izany e! Hay ve e! Manaraka indray ary e! Za-dratsy koa ianao izany an! Rehefa faritany dia tsy maintsy entiko ianao fa aza matahotra e! Eny ary e! Miandry foana aho! Raha mba fantatrao moa fa leo anao tanteraka ny saiko sy ny foko an! Ny fiarahamonina sy ny voady teny ambony alitara no ijanonako aminao toy izao sisa. Ka inona ary ny entanao tokony amboariko e? Mba ataovy ao anaty entako ao koa nge le taratasy tanintsika any Antananarivo iny e! Tonga any ihany aho mantsy dia aleoko araraotina kely karakaraina mihitsy aloha. Marina mihitsy izany ry Davy a! Sady mba te hanana trano ihany koa nge za e! Ohatran'ny hitako ery izany tsika roa an-davarangana mitazana ny jiron'ny arivo mirehitra aok'izany. Ary aza ilaozanao manofinofy eo fa andeha amboary ny entako aloha fa. Manonofy tokoa an! Saingy vita izany rehefa tanterahana ry Malala a! Fa hono tokoa ary ry Riva. Ahoana izay? Dia tsy mba manenina ny lasanao mihitsy ve ianao io? Toa sambatra ery mantsy ny fijeriko anao ko. Ny lasako ve? Ratsy loatra ka zarako aza manana anao hanadinoako azy e! Ary inona koa nefa no mahatonga anao mahay mamerina an'izany e? An? Mandratra ny foko ange izany teninao izany ry Davy e! Mba gaga fotsiny aho fa azafady raha nahatezitra anao e! Sambatra ianao. Ohatry ny hafahafa ange ianao izany ry Davy e! Tsy sambatra angaha ianao eto anilako? Asa! Ny vatako aloha tsy mijaly fa ny fanahiko no voagejan'ny ditrako taloha e! Tsy nisy diso tany an-danitra ry Davy a! Izay mivarilavo ihany no adala hozy le hira izay. Na zany aza e! Ny aloky ny lasa manaraka anao eny foana. Tsy afeniko aminao ry Riva fa tompon'andraikitra tamin'ny nanjo anao koa aho. Saingy nazerako tany aminao avokoa ny hadisoana rehetra. Mamelà ahy rahavako fa tena tsy hitako intsony izay hatao. Aa, avelao any re izany resaka izany e! Efa raha tia amin'ny tsy fananako zanaka indray ny ka nandratra ny foko. Mino aho ry Dave fa mbola hihiratra ny anjara masoandrontsika. Eny fa na dia amin'ny ora farany aza. Avia eto anilako ry Vaha. Hiezaka aho mba ho mendrika ny fikirizanao hanarina ny tokantranontsika ho toy ny taloha indray. Ary avelao any izany e! Ka ianao ihany ange no mitarika an'ilay izy eo e! Aa, aleo aloha hanomana an'izay entanao izay e! Vadiko ara-dalàna ianao ry Riva saingy ny zanako aloha izao no mahamaika ahy. Nanaitra sy vao mainka nampirongatra ny herim-poko hitady an-janako aza. Tena reraka tanteraka nefa tsy nahita mangirana na dia ny kely akory aza. Efa nifindra trano efa ela hono ry Mama Ravosomino. Eh, dia aiza re no ahitako anao ry Mino e? Eny fa na dia tsy ho tia ahy intsony aza ianao. Mila mahita ny zanako fotsiny aho dia izay. Ampio àry ry Andriamanitra ô. Ary ohatran'ny olona fantatro ity rangahy mijoro eto ity izany. Sa diso ny fijeriko? Aleo hijereko tsara. Oay! Ramose! Ry Hasina, fa manao inona aty ianao? Izaho izao no tokony hanontany anao ko. Hay, manao ahoana aloha ndry e? Salama tsara. Boribory ny tany a! Tena boribory tokoa hoa. Tsy nanantena nahita anao mihitsy aho izao. Tonga soa aloha e! Misaotra betsaka e! Fa aiza nareo mipetraka? Eny Mahamasina. Ary ramose aiza no mamantana? Eny Ambanidia. Asa ange no alehako aty e! Nisy olona notadiaviko koa fa efa nifindra monina hono ry zareo ko. Maimaika fa manaraka e! Miantso an-dry aho rehefa tsy miasa dia miaraka mitsangantsangana tsika a! Tsy maninona izany e! Sady entiko any aminay koa ianao amin'izay. Veloma vetivety ary e! Veloma ramose, antsoy aho a! Eny e! Mety rahampitso ihany dia malalaka aho e! Velomy Hasina. Inona loatra re no itiavako an'iny ramose iny e? Mahatsapa ho manana mpiambina izany aho rehefa eo anilany. Mba ho hitako ary ve izay zanako izay? Ohatran'ny hoe mahita an-janako izany aho mahita an'ity zanak'olona ity. Izaho koa ny adala e! Ny zanako ara tsy haiko na lahy na vavy. Ihasina, Ihasina ô! Tena ohatran'ny tsy mahazo aina zany resy e! Fa maninona bebe e? Asa hoa fa toa. Mila tsy ho zakako izany lohako izany e! Oay! Bebe! Mangana be nge izany endrikao izany e! Hum! Aleo antsoiko dokotera mihitsy ka! Aa! Avelao ahy izany dokotera izany fa anaovy lasopy fotsiny aho e! Tena tsy maninona ve ianao ry bebe a? I Hasina, tsy maninona izany aho a! Rehefa voatokona ny lasopy dia avia eto anilako eto ianao fa misy zavatra tiako hambara aminao. Eny re ry bebe a! Tena efa mireraka aho izany. Aleoko atoro an'i Hasina amin'izay ny fananana rehetra sao hanenenana sady Ho lazaiko aminy koa ny momba an-drainy. Eny e, izay mba kely fantatro no lazaiko azy sao mba hahavonjy azy rahatrizay tsy ety intsony aho. Inona amin'izay no ilanao azy bebe a? Sao re no izy anako. Efa mihaofy satry. Ka rariny raha atorotoroko anao ny taratasy mirakitra ny fananantsika. Mba avelao any izany re ry bebe a! Izay hahasalamanao aloha ataoko a! Tsia re anako ô! Sao tara loatra ka miteza aloha ianao mba hihaino ahy. Eny indray ary e! Ah, mandehana aloha alaivo aty le vata kely ry ambony armoire ry. Hum, ty ary e! Ie. Hitanao reto anaka? Hum. Taratasy tany sy tranontsika any ambanivohitra ireto. Ampirimo tsara fa ilainao ireny rehefa rahatrizay ampy taona ianao. Hum, misaotra ry bebe a. Ie, dia izao koa. Hum. Nanitikitika anao angamba ny hoe. Iza no rainao? Hum? Fa misy zava-pantatrao angaha ry bebe momba ny dadako? Ny hoe misy zavatra fantatro aloha tsy dia izay loatra e! Fa ny antony nandaozany an'i Mino reninao no fantatro. Mba lazao hoe ry bebe izay fantatrao? Zao ary e! Efa roa na telo taona niarahan'izy roa. Hum? Tany am-piangonana tany no nihaonany. Ary tena nifankatia fatratra mihitsy ry zareo. Tsy nampahafantarin'izy roa anay mivady anefa ny rainao satria sarotiny mafy tamin'ny fiainan-dreninao ny dadabenareo. Hum, dia nanahoana ry bebe? Dia ny toe-jazanao ary ny reninao anaka. Izay vao tena fantatry ny reninao fa tsy vonona akory ilay rainao. Nasainy nesorina aza ange ianao saingy. Tsy nanaiky an'izany mino e! Ray adala! Aza tapahanao aloha ny teniko e! Teo dia lasa nitsoaka ny rainao ary na izay endriny aza tsy fantatray akory. Sary iray izay foana no vihin-dreninao isan-kariva. Izy efa kely toy izao vao azoko aseho anao ty anaka. Dia na dia bebe aza ve dia tsy mba nilazan'i Neny ny tsiambaratelony mihitsy? Efa mafy loatra ny lalàna nitezan-drainy amin'i Nino anaka. Noho izany, tsy sahy nisikotra azy aho. Zarako azy izy tsy namoy fo namono tena rehefa nilaozan'ilay olon-tiany tamin'ny andro sarotra. Mangidy angamba izany ry bebe ka. Asa mba voan'izany ihany. Ny fantatro fotsiny dia hoe any Antsirabe any izy ary Dada no anarany. Humm, ok izay ry bebe fa mankarary fo ka. Masaka koa ny lasopinao dia miherena amin'izay. Ary andraso aloha mba hiantso an'i Hasina azy. Iza koa ity e? Ah, Ramose Davy kay. Allô? Manao ahoana Ramose? Salama tsara akia, inona ny vaovao ndry ao? Salama ka! Misy vaovao angaha? Ah, afaka mihaona ve tsika anio? Hum, hariva angamba fa mbola mitondra an'i Bebe ho any amin'ny dokotera aho izao. Omeo ahy fotsiny ny adiresinareo dia ho avy any aho e! Sady mba te hihaona amin'ny ray aman-dreninao koa anie izaho e! Hay, aleo antsoiko ianao amin'ny 2 any ary e! Zay izany e! Mazotoa ndry! Fa iza koa iny miantso an-dry ndry Hasina a? Ilay ramose namako tany Mananjary ry Bebe a! Hay! Fa angaha moa aty izy? Ie! Ho avy ety izy fa mba te hahita anao hono. Sa tsy tian'i Bebe? Dry, fa maninona moa? Sady izy ange no mba namako tany e! Amin'izay Bebe mino tsara fa tsy olona ratsy saina izany ramose. Marina re izany e! Ka omany ary izay zavatra mba harosonao ho azy e! Vahiny avy lavitra izany ve dia hojerena fotsiny e? Bebe koa o! Any an-dalana any tsika dia mitondra an'izay azo hanina ka. Fa alaivo kely aloha ilay solomasoko dieny izao sao tsy hitako tsara ny endriny ko. Raha mifanena mantsy dia ifandonako no. Mba mahita ho lazaina koa ty bebe ty ka. Ee, mandehana re ry Hasina fa aza mananihany eo a. Hum, aleo handeha fa sao tezitra eo bebe ka. Zany téléphone zany re ry Hasina ô! Allô? Efa eo amin'ny arrêt ianao? Hay, ho avy ary aho e! Iza izany anaka? Ramose izany ry bebe a! Hay ve e! Aiza ihany ary ity Hasina? Sa sanatria ve mamitaka ahy ny Hasina e? Ramose, tonga soa aty aminay. Ah, manaiza koa ndry ka. Manao ahoana i Hasina? Salama tsara ka. Mandrosoa ary e. Ato ny tranonay. Hay efa teto am-bavahady mihitsy fa za mihitsy no tsy nandondonako. Bebe ô! Tonga ny vahiny! Ampandrosoy re izy anako ô! Mandrosoa ramose a! Izao ny ato aminay. Dia handroso tokoa moa izany ka! Mandrosoa ianao anaka fa ato izahay e! Dia mazoto toerana. Izy no bebeako ramose a! Dia izy kosa ny ramose ilay namako tany Mananjary ry bebe a! Dia faly mahafantatra anao aho anaka. Izaho koa torak'izany tompoko. Ee, ka inona hono izato vaovao ramose? Antsoy hoe Luc fotsiny aho dia vita e! Mahamenatra loatra izany ramose izany ko! Aleo aloha haka zavatra kely iarahantsika mifaly e! Sa ahoana ry bebe? Haingana ary ianao e! Aza misahirana re nareo e! Vahiny tsy nampoizina ange aho e! Tsy misy an'izany ry anako. Za indrindra no tokony handrosoana an'izay misy ao. Izay ange dia vitako e! Ao, ataovy re anaka fa aza mihafahafa e! Eh, izao no mba takatray mianaka ko! Sady fantatro fa tena tianao izao io marikita io an! Ndry koa ry Hasina dia manao izay mahamenatra ahy mihitsy ka! Eh, mazotoa re anaka fa aza mety adalain'i Hasina eo ianao a! Dia tsy hafahafa izany ko! Ary aiza ihany ary ity Dave no tsy miantso ahy no tsy mody any e? Hasina, mba aterinareo mianaka eny amin'ny taxi-brousse aho rahampitso a! Tsy olana izany e! Sa misy zavatra ataon'i Bebe? Raika e! Afaka soamatsara mihitsy aho sombinaiko. Sao hanahirana anareo mianaka aloha izany e! Hum, impiry hisahirana aminao moa izahay sy Bebe e! Marina izany anaka! Raha ny soa nataonao an-dranako tsy ho voavalinay mihitsy. Nangina loatra ange aho raha tsy nisy an'i Hasina ry Bebe an'i Hasina e! Izany ve? Zarako aza mba nanana namana ko! Sady zaza hendry mahalala fomba koa ange i Hasina no mahambabo ahy loatra ny fahendreny e! Ramose koa dia efa be resaka eo ka! Tsy mba toy ny zazavavy rehetra hitako ndry ry Hasina a! Ee, ny tena nataon-dreniny mafy lalàna ange izy io e! Fa ahoan tokoa ary izy mianaka? Ahoana izay anaka? Tsy mbola fantatro mihitsy ange izay renin'i Hasina e! Kamboty aho ramose a! Maty vao roa volana ange izay Neny e! Izany mihitsy ange no nandefasana azy naka rivotra tany Mananjary nahitanao azy iny e! Azafady ry izy mianaka fa toa namofota mandry aho izany. Tsy maninona ka! Tsy hampiverina amin'ny maty ny fanafenana an'izany. Tsy ho voakosoka ato am-poko koa izy na rahoviana na rahoviana. Ee, avelao any aloha izany resaka mampalahelo izany e! Mafy ny mamoy reny sy zanaka saingy an'Andriamanitra ny aina ka tsy afaka hanome tsiny azy isika e! I Hasina, ary andao aloha mba hividy voan-dalana kely ho an'ilay vadiko tsika mianaka e! Avelan'i Bebe ve an? Mandehana re anaka ô! Aza hariva loatra fotsiny nareo fa mampitaintaina ahy a! Aza matahotra ianao fa hody haingana mihitsy anie izay rehefa azo ny ilaina e! Ka mandehana amin'izay aho sao tsy hahita izay tadiavina e! Tonga soa ny malalako. Efa natahotra aho fa sao dia tsy hiverina intsony ianao ry Davy a. Fa ahoana ry Riva? Tiako loatra ange ianao e. Tsy te hisaraka aminao na dia iray segondra monja aza. He, mampalahelo indray ity iziko. Nahoana moa raha mba miezaka hamaly fitia azy aho e? Davy a! Tsy henoinao akory aho. Reko tokoa re ianao a! Avia, itsorohako ny vadiko. Tsy handao anao izany aho Riva a! Any a! Na manana zanaka tsika na tsia, tsy handika ny voady nataoko teny ambony alitara aho. Marina ve izany ry Davy a? Tiako ianao Riva a! Aza matahotra fa vonona hiara-mizaka an'izay ho avintsika aho. Arosoy aloha ny sakafo e, arosoy izay masaka ao. Variana eto manko tsika, za ty tena noana ko. Efa vonona ka. Andana ary aloha ianao manasa tanana e. Ampio aho ry Tompo hahay hamela heloka sy hahay hibaboka aminao ny ratsy vitako rehetra. Raha vao vita ny taratasim-pananako any an-drenivohitra dia hosoroatako manontolo amin'i Riva ny fananako rehetra. Fa inona indray izao no mahalasa saina malalako eo? Ah ah ah, tsy misy inona ka. Manafin-javatra amiko indray an! Izao re ah, tapaka ny hevitro fa hosoratako aminao avokoa ny fananako rehetra ry Malala. An? Fa sao heverinao fa ny fanananao ary no itiavako anao ry Davy a! Tsy mila an'ireo akory aho fa ianao no tiako dia ampy ahy izay. Za ange tsy nilaza an'izany e! Vadiko ianao, noho izany an, rariny loatra raha tanterahako izany. Dia ahoana anefa ny Tiza? Tiza dia tsy afaka manome zanaka ho anao akory. Aa, avelao any izany ka. Avelao an'Andriamanitra ny handamina an'izany. Misaotra ry Davy a! Tena sambatra aho. Vita ihany lah ny fianarako e! Raha mba efa dokotera mantsy aho tamin'ny nahararian'i Neny ireny dia mety tsy ho faty izy. Izaho hono neny hanao izay hahavelona ny marary rehetra araka izay tratry ny saiko nefa tsy mba isan'ireny Neny. Ary lasalasa saina ange ny zanako izany e! Ie, mandinika ny fiainana ry bebe a! Dokotera ihany aho ity nefa tsy mba afaka nitsabo an-dreniko akory. Ianao koa anaka, aza mitanondrika amin'izany fa mbola be ange ny marary mila sy miandry anao e! Ah! Efa indreny daholo tokoa iny ny ankizy ry bebe fa lasa ah! Sakafonao irery atao fa mihinana any am-piasana aho. Eny ary re anaka ô! Mazotoa e! Ary efa misy marary mafy miandry izy izany. Hum, aleo hiakanjo haingana ka. Ay! Maty aho e! Marary be ny kiboko. Ay! Dokotera! Vonjeo re ahy e! Azafady hoe hojereko ny tosi-drànao e! Aa, efa tsy misy atahorana ka. Ho eto aty hoe ny carnet e! Ampio an-dreto ny fanafodinao fa ajanony ity. Fa ahoana dokotera? Tsy tsara ho an'ny olona bevoka loatra ity ka, zay. Dokotera! Ahoana tsara hozy ianao bevoka? Dre, ary toa taitra be ianao? Ka tsy miteraka ange ahy e! Fa efa hiteraka ianao atsy ho atsy fa omaly ny saina e! Hay, misaotra an'Andriamanitra! Fidio ireto fanafody ireto an! Azafady dokotera, tsy misy olona manaraka ange ahy e! Raha sitrakao re dia mba izay misy aho atao omena an'ahy e! Ahoana koa izany e? Aretina be ohatran'io manjo anao io ve dia tsisy mpanaraka? Manao kitotonga ianareo izany madama e! Fahiny aho eto dokotera a! Za rery no aty ary misy zavatra ho karakaraiko aty saingy zao za marary zao. Ay ve e! Andraso eo ara fa hijery ny fanafodinao aho e! Eny dokotera. Manavy nga bebe zany ny kamokamo vao maraina ka. Miasina. Avia eto anilako eto izany zanako izany. Bebe a! Fa maninona ianao e? Kely sisa anaka. Tsy maintsy hamonjy an-janako any an-koatra. Mifona re ry bebe a! Aza miteniteny foana ka! Tonga ny fotoana ry Hasina. Hendreso tsara fa hitsinjo anao henoheno foana. Bebe hoa, aza manao an'izany e! Hendreso tsara an! Arovy tsara ny fananantsika. Efa miandry aza i Mino reninao. Dia atory be aho fa mba amboary kely ny ondako e. Fa maninona koa ary bebe no miteniteny ohatr'izany e? Ary iza koa ary ity miantso aty? Allô? Iza kay izao azafady e? Za ihany akia ry Hasina a! Tsy any an-trano izay ramose a! Fa aiza e? Aty amin'ny hopitaly fa marary bebe. Alefaso message aty ary ny misy anareo dia ho avy ihany aho izao dia izao. Hay, andraso fa alefako ary e! Dia raha tsy niakatra izany dia inona nanjo an'i Hasina? Za koa nefa sahirana amin'i Riva. Hum, soa ihany aloha fa avotra soamatsara ny zanakay e! Ary aleo andrasako etsy an-tokotany fa natory bebe ka. I Hasina, naninona ny bebe anao? Tena marary izy ramose a! Soa fa tonga ianao fa raha tsy izany an, asa izay nataoko teto. Efa eto aho izao fa aza manahy ndry e! Misaotra indrindra fa tena tonga amin'ny ora ilako ny namana mihitsy ianao. Inona fotsiny moa no mampinamana e? Ary mba efa azo avokoa ve ny fanafody? Efa azo ka. Raha tsy maninona hono izay dia afaka mody isika rahampitso. Hay, tsara kosa izany ko. Fa izao ramose a. Raha tsy hanahirana anao dia aleo ianao no maka an'izay ilaina any an-trano fa tsy azoko ilaozana ela be bebe. Sao misy zavatra ilainy rehefa taitra izy. Tsy olana izany ka. Matoky marina izany Hasina ô. Namako ianao ka asakasakao raha sahy hivadika amiko amin'izay manjo ahy ka. Vazivazy re izany e. Ataovy lisitra ary izay ilaina sy ny toerana misy azy dia lasa aho e. Ity ary e. Dia mba hidio tsara kely ny trano azafady a. Eny sefo. Tsy misangy aminao anie aho e. Lasa aho e. Antsoy aho raha misy olana a. Eny tompoko. Mianiany koa izany razaza. Izay. Hita avokoa ny ilaina rehetra afa-tsy ny filazantsara kelin'i Bebe. Toa hoe ato ambany lamba ato ny lakile an'ity armoire be ity. Andraso e. Ty marina. Mora vahana kosako. Ty ilay poketra. Dray. Afa-baraka marina fa niparitaka avokoa ireto sary rehetra tato anatiny. Ty lozako marina. Aleo aloha hakana toerana mihitsy handaminana an'ireto sao sanatria misy tavela eo ko lozako. Humm. Aleo aloha antsoy ny dafy fa ohatran'ny ela loatra ka. Toa tsy mandray mihitsy e. Izay ilay tena manorisory ahy an. Any aloha ianao ry Riva fa hanararaotra kely hijery an'ireto sary ireto ako. Iza izao ity? Bebe Ravo. Ity indray toa ohatran'ny olona fantatro an. Tantana zazakely. Iza tsara? Mino sy Hasina. A ahoana tsara hoe? Ity kosa i Hasina sy Bebe ary Mino. Andriamanitra ô! Dia zanako ve i Hasina e? Ary aiza i Mino? Sa lasa nanambady? Ah! Tsy maintsy mazava androany aby izao resaka izao. Andriamanitra ô! Iza koa re izany e? Hay Hasina. Allô? Allô? Misy tsy hitanao angaha ny ela be? Ah, efa an-dalana ka. Ho avy mihitsy aho izao. Hay, sady efa mahatsiaro bebe dia mitady anao mantsy. Ho avy re aho ry Hasina ô. Vetivety aho a. Inona re ny ataoko e? Hitako ihany ny zanako. Eny fa na hivadika fankahalana aza ny fahafantarany fa izaho ny rainy dia tsy maintsy ho lazaiko azy ny marina momba anay sy Mino. Ary aleo antsoina aloha ry Vaso hivadi-po any an-trano any. Allô? Davy? Zao akia ry Va a! Misy zavatra manahirana ahy aty ka aza manahy ianao raha sanatria tsy tafody aho a! Tsy maninona anefa ny ianao? Aa, tsy maninona aho ka! Araho tsara fotsiny ny fanafody nasain'ny dokotera nohaninao a! Dia aza ataoko toto akia chérie a! Eny re e! Aza matahotra ianao fa hitandrina aho e! Dia mitandrema koa ianao an! Eny e! Ataovy toy ny eo anilanao hatrany aho fa efa ho avy tsy ho ela e! Ba mamy be! Dia aza ela akia fa manina anao ange za e! Za sy ny zanako malahelo anao. Zay fa maimaika aho e! Tena misaotra anao Andriamanitra o! Niova ny vadiko. Manan-janaka ihany izay sy Tavy. Mamelà ahy ry Ray fa be tokoa ny ota vitako. Ary izaho ihany no saika nanimba ny tokantranoko. Hay efa nahatsiaro bebe e! Tena natory be ale teo iny. Dray, saika maty aho marina. Tsy ho faty izany ianao ry Neny a! Mbola mila anao izay sy Hasina. Dia ny mbola tsy eto izao i Hasina dia mba hiresaka kely aminao aho anaka. Sao mbola reraka aloha ianao io e? Ee, tsy maninona ka. Ka resaka izany anie mantsy azo resahana foana rehefa salama tsara ianao e! Ny aina tsy mifametra anaka ô! Ary tsy isika ange no mandahatra e! Ka miangavy anao aho mba hanatona eto akaikiko eto fa manako lazaina aminao aho. Ka lazao ary izay tianao ambara fa mihaino anao aho e! Izao no izy e! Mino aho anaka fa tsy manana saina hafahafa amin-jafikeliko ianao. Noraisiny ho toy ny raikimba nananany ianao ka mangataka aminao aho, aoka mba ho toy izany koa no hitondranao azy. Aza matahotra ianao ry Neny a! Aza tapahanao aloha ny teniko e! Na rahoviana na rahoviana dia tsy maintsy handao azy aho. Ka ny hafatra apetrako aminao an! Aza avela ho irery iny kiala tokako iny fa mahantra loatra e! Aoka izay ka! Makà aloha ianao aina tsara sao hanahirana eto indray. Ianao ange sisa no mba havan'i Hasina e! Inona no hanjo azy raha mihombo eo indray ny aretinao? Efa tsy maninona aloha izao e! Izay ange anaka e! Aza avelanao ho irery io zanako io. Betsaka ny zava-miafina ry Neny a! Mahay zavatra sy mandahatra ny fiainantsika manontolo koa Andriamanitra ka aza manahy ianao fa tena zanako i Hasina ka tsy hanary azy aho. Ianao no mety hanao izany anaka, ary ny vadinao sao hampijaly azy a! Aza manahy re ianao ry bebe a! Efa hafarako aza izy izao hamangy anareo mianaka aty, sady manam-baovao holazaina aminareo ange izay mivady e! Hay! Saingy izao aleo aloha ho sitrana tsara ianao. Zay re anako ô! Misaotra anao nanaiky nihaino ahy. Sady izany tamin'izany koa i Hasina ka. Aleoko aloha matory kely sao henony eo ny resatsika mianaka e. Sitrana ihany bebe marina a! Tena natahotra mihitsy aho tamin'iny. Inona no atahoranao ry Hasina? Ny fahafatesana ve? Hum! Ny olona manana an'Andriamanitra anaka, vonona lalandava ka tsy matahotra ny handao ny tany. Na izany aza ry bebe a! Tsy mora ange izany mamoy olon-tiana izany e! Efa sitrana tsara izao bebe ry Hasina ka aza mandany andro amin'ny mamisavisa amin'izany intsony e! Salama tsara izy izao ka manan-javatra holazaina aminareo mianaka aho alohan'ny hodiako hamonjy ny tokantranoko. Hody sahady ve ramose? Manana zavatra vitsivitsy holazaina anareo mianaka hoa za. Sanatria hanao tsabo-nety ve ty lehilahy lehibe ty e? Zavatra inona ramose? Eny tokoa anaka. Zao ary e, efa fantatrareo tsara ny momba ahy, nandray anao ho reny aho tompoko, ary nitondra ny hasina toy ny zanaka tsy nananako. Noho ny fitahian'Andriamanitra anefa dia nanan-janaka ihany izay mivady. Vaovao tsara kosa izany an! Noho izany dia rariny tokoa raha mba fantatro koa hoe iza nareo mianaka e! Avy aiza sy ny sisa e! Hay ve izany e! Tsotra kely ny tantaran'i SBB. Tsotra nefa mahavaky fo fa tsy mba misy fizarana tsara sy mahafinaritra ao anatin'ilay tantara. Izaho kosa aloha tsy mba hanana hery hitantarana an'izany e! Fisaorana mitafotafo no azoko atolotra anao anaka. Andriamanitra anie hiaro sy Hitantana ny dianao mandrakariva. Arovany tsy hikoro ny tokantranonao. Tsy misy fisaorana fa nareo mianaka aza no tena isaorako satria nanala ny rahona be nitatao nanakona ny anjara masoandroko e! Mino aho fa ny nahitako anareo mianaka no nahatonga ny vadiko hitoe-jaza. Bevoka ny vadiko ry izy mianaka a! Tsy hangina intsony izahay mivady fa hisy zaza hitomany ihany. Vaovao tsara izany anaka dia arahabaina e! Ataovy tonga any amin'ny vadinao any ny fiarahabana sy ny fisaorana avy aty aminay mianaka. Lazao ho azy re ny momba anao re ry Hasina ô! Za aloha atory kely fa ohatry ny mbola reraka azany ka. Dia izay ny tantaranay sy Bebe ramose a! Noho ianao efa noraisinay ho isan'ny fianakavianay no namerenako an'izany tantara feno rahona mainty izany. Tsy te hamerina an'izany mihitsy aho fa tantara mangidy loatra teo amin'ny fiainako. Tena mampalahelo ahy tokoa izy izany. Miala tsiny aminareo mianaka aho raha nanohy fo tamany saingy misy ifandraisany be dia be amiko ny tantaranareo ka tsy maintsy nataoko izany. Ahoana koa izany anaka? Eny tokoa ary ramose, inona ny ifandraisan'izany aminao? I Hasina, dia omenao tsiny ve ny dadanao raha nanao an'izany? Tsy fantatro e! Sady aiza moa ny ahitako an'i dada e! Za aza tsy fantany akory ny fisiako. Ka zao ny izy ry izy mianaka, za no rain'i Hasina. Raha tsy azo foronina fotsiny ohatr'izany izy tiako. Sady saika adinoko marina ny niarahaba anareo mivady aloha fa ho dada sy neny tokoa atsy ho atsy. Tsia, tsy namorona aho fa ny marina no lazaiko anao e. Ramose a! Tsy omeko tsiny ianao raha mamboly an'izany ao an-dohanao satria mafy izany te hanan-janaka izany. Sady fantatro fa tetika ampaherezanao anay mianaka koa izany. Misaotra anao nefa aho satria vao nahita anao aho dia efa toy ny dadako ny nandraisako anao. Dia mamela ny heloko izany ianao? Tsisy hasolo an'izay dadako izay ato am-poko na tsy fantatro aza izy e. Mamelà ahy sombiniaiko a. Izaho no tavy rainao. Zanako ianao anaka. Ah! I Davy ve ianao ramose? Fa ahoana koa izao e? Fantatry bebe nga zany Davy zany? Fantatro tokoa anaka. Ilay nampitondra fahoriana an-janako. Tsia, raha tena nahalala ahy ianao tsy hiteny an'izany. Halan'ny rain'i Mino ianao satria nahantra, ka izany no nanafenan'i Mino ny fisianao. Nanan-janaka izy ary. Nolazainy fa nasainao nesorina, nefa fantatro ihany taty aoriana fa ary tetika hampanalavirana anao taminay izany. Mamelà ny Rainimino anaka ô. Fitiavan-janaka ihany koa no nahatonga azy nanao toy ireny e. Ary nandositra mandrakizay ny nataon'i Mino. Hazavao amiko ry bebe fa tsy misy azoko a! Tsy hino an'izany aho satria tsy namela na dia singa iray monja aza Neny halalako an'izay dadako. Mino aho fa tsy hamitaka anay ianao anaka, saingy sarotra ny hanaporofo an'izany. Tantara efa 24 taona lasa koa ange izany e! Izany rainao e! Tsy hampanenana tsy afaka miela ahy ary izy ianao fa ataoko ihany satria ampy ihany nahitako anao sombiniaiko. Indrisy ry Neny, tsy sahy nitolona ho any ho dadabe ianao. Nampandefitra ny ho avy sy ny hasambarantsika ny ho dadabe e! Tia tena ianao ry Neny a! Hasina, tsy tia tena izy fa nanana ny antony nanaovany an'izany. Avelao ny maty andry am-piadanana ry Hasina, ny ho avinao hatrehana re anako. Ahoana koa nefa ny hinoako an'izany e? Ianao aza tany alavitra be tany no nahita ahy. Avia ary, avia dia jereo ity sary ity. Hitanao? Tsy misaraka amiko mihitsy izy ity. Iza ary io? Tsy misy porofo mazava mihoatry ny ireo sary ireo ry Hasina. Io, sokafy io boaty kely eo io dia jereo. Ary inona koa ireny an-tananao ireny ramose? Mbola sarinay sy ny mamanao ireto ka, avia jereo e! Io! Eh, dia mahay zavatra Andriamanitra ry Hasina. Anjaranao sisa ny mandinika sy mieritreritra e. Tsy hitako izay asiako ny tenako ry bebe a! Toa manonofy aho. Aiza re ianao ry Neny hiara-paly amiko e? Tandremo ihany ny fihetseham-po anako. Tandremo sao hanimba anao. Marina ny tenin'i Bebe ry Hasina a. Mbola mangata-pamelana aminao ihany aho. Eny fa na dia tsy ho tia azy ianao dia ampy ahy ny fahalalako fa mamelà ianao sombiniaiko. Tsy tongatonga foana ny fihaonantsika mianaka fa lahatr'Andriamanitra. Ary avia ho finoniko izany zanako malalako izany. Avia aty amin'i Dada. Hono aby Davy. Ahoa njay ry Neny a? Tô tsy mety mifandray mihitsy nareo mianaka e. Manana fotoana ny zava-drehetra ry Neny a. Mino ny anjara ve Neny nefa? Tena mino mihitsy anaka. Izany no nanantenako fa mbola hiverina ianao indray andro any hitady an-janakao. Ary nankaiza moa izy izay e? Ao e, ao ambony ao izy. Ohatran'ny ohatran'ny fanina izany fa mba mba antsoy kely aloha izy e. Fa naninona tampoka akeo koa ianao ry Neny a? Fanina ao. I Hasina! I Hasina! Avia vetivety aloha ianao haingana e! Marary ange bebenao e! Ok, fa maninona bebe e? Vanona fotsiny izy dia izaho no nasainy niantso anao iny ka! Ary aleo aloha hiantso dokotera sao ah dia alamino koa ny trano. Bebe ô! Maninona re ianao e? I Hasina, tiavo ny rainao fa irak'Andriamanitra amiko ianao izy. Tsy nanana na dia heloka kely toy ny singam-bolo-tavy fa dadabenao no anton'izao rehetra izao. Aretim-po vokatr'izany no nikiky an'i Mino ka nahafaty azy satria tiany loatra Davy ary voaloham-pitiavany ihany koa. Mamelà anay sy ny raibenao anako. Makà aloha ianao anaka a! Reraka be ianao ry bebe a! Tonga ny ora handaozako anao anaka. Tiavo Davy rainao. Tsy ianao izy fa izahay sy dadabenao no nanasaraka azy ireo. Veloma sompina. Bebe! Bebe oa! Aza anaovana re ah bebe ah! Bebe! Inona koa ary izany? Andray ry Hasina! I Hasina! I Hasina! Naninona koa re ianao e? Ary efa tsy mitebo intsony koa anie ny fon'i Neny izany e! Dokotera! Ny zanako re vonjena! Tahian'Andriamanitra re ianao e! Neny efa nandao ny tany fa mba avoty aloha ny zanako e! Tena tsy maintsy afarako ihany ry Vaka a! Izao mihitsy no fotoana tena ilaiko azy mihitsy. Allô? Tavy angamba izany. Allô? Manao ahoana malalako? Meka raha zao dia zao ianao ry Va, zao dia zao. Fa misy inona e? Aza be fanontaniana re e! Tahin'Andriamanitra ianao, Mekara fotsiny dia zay, aza ela a! Allô? Mitapaha ny marina. Fa maninona ary Davy e? Tsy fanaony mihitsy ny ohatran'izao ka. Aa! Nefa aleo aloha tonga dia mandefa sao dia hanenina eto ity za. Tena tsy mahatsiaro tena mihitsy Hasina marina. Dia inona re no hitranga anio e? Dia sanatria ve avelan'izy mianaka ho irery eto aho? Araka ny filazan'ny dokotera dia ho tratran'ny torimaso lalina izy. Andriamanitra ô, sitrano ny zanako. Mamelà ny heloko, aza mbola esorina amiko izy Tompo ô. Ary aleo aloha hikarakara ny razana dia mbola tsy taitra hiasa. Soa aloha fa efa ho avy eo ry Vay. Asa izay hanjo an'i Hasina raha taitra eo. Ny fandevenana ity tsy azo ahemotra akory. Allô? Riva a? Efa tonga aho fa aiza ho aiza no misy anao e? Reny efa nazavaiko anao tamin'ny telefaonina ireny e. Mikarakara ny razana aho fa i Hasina mbola ao amin'ny hopitaly ao. Tonga dia any mamantana sao tara loatra Liva a! Tsy afaka miala aty aho raha tsy miainga ho any am-piangonana mihitsy ny razana. Teny ary ry malala. Tsy hamela anareo mianaka irery aho fa aza matahotra ianao. Ato izany no misy an'i Hasina, laharana fahatelo. Ity kosa ka. Dray! Tena mitovy amin'i Davo marina ity zanak'olona. Ary inona ireto? Toa sary. Sarin'i Davo sy iza anefa? Ay! Ny renin'i Hasina izany ity misy lakroa ity e. Efa maty. Manahoana ny malalako? Hay tonga soa aloha ianao e. Davy a! Tena zanakao i Hasina? Na tsy nahita an'ireto sary ireto aza aho dia nino avy hatrany fa zanakao izy. Tsy nandainga taminao ange izaho e. Zanako i Hasina. Ho zanako koa raha tianao raha havako. Dia hanaiky an'izany ve izy hozy ianao e? Aza matahotra fa ho tiany tahaka ny reny niteraka azy ianao ry Iva a! Enga anie ry Davy a! Ary navelanao fotsiny ihany izany ny bebe an'i Hasina? Aha! Ny maty aza mampalahelo. Dia ho tsiniko ve raha miara-miandry amin'ny zanako ny ngidin'ny famoizana olo-malala? Ka aleo ary aho hamonjy ny fandevenana e! Tsia ry Iva a! Fa maninona? Olona mavesatra koa ange ianao e! Efa tonga ny fianakaviana ka aleo tsika roa hiandry sy hiari-panjina ny fihiratan'ny mason'ity sombiny aintsika ity. Enga anie ry Davo mba ho tia tahaky ny nitiavako azy i Hasina. Mandreraka koa ange fa zara raha misy folo metatra miala eto amin'ny hopitaly ny fiangonana hitondrana ny renin'i Ravo e! Izany? Tsy maintsy hanakoako izao ny feon-dakolosy. lakolosy fidirana. Matahotra ry Bavy a! Riva, nahatsiaro i Hasina? Ah, misaotra an'Andriamanitra. Dada, Dada, izay ilay lakolosy farany. Sarotra indray izy ry Bavy a! I Hasina, i Hasina, i Hasina, ny zanako! Dada ô, izay ilay lakolosy farany, ohatran'ilay tamin'ny nandevina an'i Neny. Mampamangy any amin'i Neny any ry Bebe a! Za aty tsy afaka hanao veloma farany anao akory. Mangina sombinaiko a! Avia eto an-tratrako izany zanako izany. Nataoko ihany ny ho mafy fo, fa tsy tantiko ry izy mianaka. Tsy tantiko loatra mahita anareo mianaka mifamihina. Avia ry va. Avia araka hankahery ny hasina isika. Avia haingana. Fa iza moa ianao tompoko raha tsy mahadiso? Ary toa tsy valianao anie ny fanontanian'i Hasina e! Tsy zakako ry Davy a! K'enao hankahery indray ve ity no manondrana e? Fa ahoana e? Tsy ianao ve ilay madama nitsaboiko teny amin'ny hopitaly? Izy no vadiko ry Hasina a! Fantatrao angaha izy ry Hasina? Ianao tokoa ve ilay nitsabo ahy? Dokotera Hasina, zanak'i Davy ve ianao? Fa inona daholo izany lazainareo izany fa tsisy azoko e! Avy orohako izany zanako izany. Tiako ny dadanao. Tia ahy koa izy. Zanany ianao ka vonona hanao izay hahasambatra anareo mianaka. Izy ilay nanavotra ny zanatsika ry Davy a! Raha tsy teo izy angamba efa tsy azo ny zanako. Andray anaka. Maty Neny. Nandao ahy koa Bebe. Saingy tsy navelan'Andriamanitra ho irery aho fa nomeny ray sy reny tena tia ahy. Sady tiako koa. Sady nanavotra ny aim-bady aman-janako ianao ry Hasina no mbola nampihiratra indray ilay masoandrom-piainako efa saiky hilentika. Efa niaritra ny nanjo antsika mianaka teto ry Vary Hasina ary mbola hiaraka mandrakizay tsika raha sitrakao. Tsy afaka handevina ny bebe anao ianao nefa aza manahy fa hiaraka aminao handrian'ilay lakolosy farany aminao eto izay izy dada e. Misaotra ry dada sy neny malala. Avelao handrotsaka ny ranomasoko farany. Veloma ry bebe malalako. Veloma any amin'ny neny any. Aza malahelo fa tsy irery akory aho. Manana an'i dada sy neny natolotr'Andriamanitra ho ahy. Mandria-piadanana ry bebe. Izay ilay lakolosy farany. Record FM nanolotra anao teo. Lakolosy farany. Nosy Fantany manome ny soa. Ireo nanome aina ny tantara. Nirina. Ary mampionona. Herilanto. Mponina. Mandray feo sy manatontosa teny. Lakolosy farany.